Draba koa anie olo misôma miaraka aminay aketo ty e. Milimilitiany dô tsy hay. Draba maty. Ah, ô za ke mavia manao e. Isan'andro zaho fa miteny anao moignon am'ze ataonao io tsy tia. Za tsy mila an'io. Calme nazavako anazy aminao. Raha io e, fangalarana basy fa tsy adiady zany. Anao mbo efa matra toa miresako zany, resak'ady zany. Hay! Anao daba. Ry namako rehetra, faly aho milaza aminareo androany dia hilalao zavatra tsara tsika androany tiky. Dia hilalao tantara, hilalao karatra. Eka fa mazava fa misy combat. Atsika io zany anatin'ny boribory de miady, de ary de aty de ary de eto, samy amin'ny fanjakany jiaby atsika rehetsa de hanomboka anazy zany dia coin coin. Coin coin zany dia nisafidy fanjakany yaourt. Ke zao ke, ah zaho fa ato kamo za mi-respiradoit quoi. Hay, anareo aza mitandreny bala hoasinakay. Bala ampy e, mavia anao ty. Anao malaiky ein. Ramose Saka dia nifidy repoblikan'i Soasisy. Zaho zany ministera de l'environnement, développement. Zao zany karaha zany e, miaro harem-pirenena boaka eto Dago ko. Ka ilo zany mpiaro. Aha mbes zay tena aloha. Ah, aloha ajanoko ary. Ry vahoaka Malagasy masina an-tanindrazana, hizara wifi gratuit anareo ny tenako. Eny fa tsy eny. Eny wa, eny, eny. Ny tenako filoha 2.0 eto Madagasikara. Atomboka antsika ny lalao. Ny rafitra ny lalao zany dia atipany ambony le baolina de manano ze tiany atao. Ha za namboatra robot toa de mazava koa izy. Yawa. Yawa, efa nidinidinina zany le natao voalohany dia Humm. Coin coin. Rehefa milalao jeu ty zany dia mila mahay tsara stratégie momba an'le jeu, mila milefa tsara de milefa lavitra tsy mba ho voan'ny baolina, karaha zay zany le izy, sao de Milefa aty e! Lefa, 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 lefa. Ay! Marary. Magnon, anjaranao koa zao manano anay, anah aza misaoma mafy anah coin coin fa marary loatra. Ino koa ma raha mampipetsapetsaka anao ty eh? Za miaraka amin'ny camaradinay kay ty eh, io matsiro miaraka amin'io hafaliana tsy mitsahatra eh. Efa atomboka ny coin coin raha ty, ke malaky koo! Ah, ino? Satellite, météo, avion, raha jiaby ambony any. Ay, anareo ma za misy longa ratsy karaha an'io ma. Mety raha ataonao Magnon, tohizo Karakory? tantara, karaha zay ny leçon Table ma. fa alefako raha ty e. Ya! Ay! De egal lesy laha ty frère anakay, anah ty mbola karaha an'ito raha ataonao jusqu'à niany ty mbola tsy miôva to. Ny vahoaka malagasy tonga ny Sôsisy tsinjo eto Madagasikara, ho zaraina maimaim ay! Coin coin koa ne tsy mahay misôma koa ta. Oh! Coin coin, fa inona raha nahazo anah ty? Anah tsy manaja ny namanao, marary kony izy io eh! Hay! Azafady frère anakay! Ah! Sôsisy, misy sôsisy mipodiana! Coin coin, efa tafahoatra loatra kosa zao nany an, tsy maintsy ataoko many amin'ny fatinao eh! Ry vahoaka malagasy tsy vaky volo, tsy maintsy ataontsika maty ty niany coin coin ty fa manajima loatra. Tsia! Eh! Maty e! Maty e! Ireo nakay. Maty e! Efa tsy lalao kosa zao, efa tsy hisy, efa tsy ataoko tsony. Jereo orotanazy ty fa dia mort any akay laniny. Miverena la lesbienne, raha tsisy anao aho tsy mandresy. Mahery ary misy anao. Sa ahoana zany Frédéric? Tena tsisy ato. Tena faran'androko mihitsy izao angambany. Tsy maintsy ataoko ze havotra ny tanindrazako ary tsy maintsy mandresy aho. Ha! Anà za manano raha mahasofo karaha ny coin coin. Tsy hainao ma anà tsy mahay misoma mora am raha ty e. Sa anao ino mihitsy tanjona anao an? Ambarao. Milefasa! Io tsy izy io! Io tsy izy! Tsy izy io fa voan'ody ratsy izy io! Eh, tena tsy izy! Hein? Zao monsieur Saka, vonianao izy, niany fotsiny, zay. Halako zao, tiako eh! Yeba! Table money. Maisa anao ny an'i zandry kely eh! Tsy maintsy maisa! Ah, anao ty ny anao ataoko tenin'anjely anao ty. Dos cross, dos, dos cris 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 cris, dos dos. Tamin'ny zavatra ataonao niany ty tena tiako eny eh. Tamin'ny zavatra nataonao androany lelelelelele Das mayana iny koa kiasy izy iny eha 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 de falifaly zao niany ehe jerenao mari. Dos cris cris, miseto any. Zao ny mpanjaka be ny tany. Zao ny mpanjaka be ny tany. Zao ndrô tena mpanjaka be ny tany.